Record FM manolotra anao izao. Laklosy farany. Losy fatany mameno soa. Ireo anime aina ny tantara, Mirina, ary mampionina, Irlande, Polina. Mandray feo sy manapodosy, Beza. Laklosy farany. Aina loatra ny fahotana lehibe vitako izao mba hantsarako. Eo karaka eto anaraka anao ry aneny mba niezaka nakatoro didinao anefa dia izao tsy taika anatsirarenka mitsangana reviaso mitsangana dia mimana fa efa hofinosina angery anao e aza manao toizao ry anao anako zao no lahatra efa voasoratra bebe oaka ho azy zay levozaneny eza hitanao tsony aveneny malala oaka re zay sombonitro ao sorony akanjonao dia etso bangoiko ny volo fa mamenatrolo le andrany anao hitanao mafy zany mamono olo malala zany nefa tsy azonkeny mahazo ahy e zanaka enina be zao tapitra ny sorona tamiko daholo saingy mbola tsy nitanondrika hatramin'izao satria omaika sarobidy amiko ny fananana anao sombonaiko ka aza mitanondrika rehefa isatrereny oko zay ho a anaona loatra zakako bebe tsisy nyzany fa mangiryana avelanao rery aneny naona mba nentinao ahy neny iasina mino an'Andriamanitra moa ianao vao tsy ampiray volana ange zay no nandraisana anao e atandrao ny sainanaka fa matoa zao no misy dia fantatr'Andriamanitra fa izao no mahasoa atsika andray bebe tena faneforana neny tsy etanilako ve ny tsara sy mety mahasoa atsika asina azy ilozanao manometriny an'Andriamanitra fa andao hidrina amin'izay e efa miandry itsika ho fokon'olona anao veloma farany amin'iny andao bebe ino makomono azo atao e tsy maintsy manaiky aho andray romino dia andao anay mandrakizay tokoa ianao zany mandry ampiadanana sombonaiky fa mbola eto mama hikolokolo ny sombonainao e neny tsy hitako tsony anao indray feo anao tsony aho oka rezay ry asina anatrao levina miaraka aminao sakisakytsika mianaka neny a mangina ho ahy asina araha reo kongainao e aiza day ny tany aleako raha manino eo ianao mahireza rery asinao itrakary neny malala tsy misy ataoko raraka tany anatrao anaja ny bebe azy satria izy ny solonao mandry ampiatahana ry neny malala tsy hitanao fatorana neny azonareo finosina amin'izay izy e ndao hivoaka tsy ny hevitra atsika mianaka ary mangina sombonaiky fa anjara tsika zao e
aiza renao ry tato. Raha mba teo anilanay sineny mantsy ianao dia tsy jaly rery ohatr'izao a. Fa nahoana an'izany ka mboty mba olona inona loatra kosa ndraiky izany. Na dia eto anilako azy bebe dia sapaka fabanga ny toerany. Fa ianao kosa ry tato tsy fantatro izay iseho rahatr'izay ho tafahoantsika. Mafy loatra mandritro no mitangeny sahora farany anatrehako ny nofo mangatsika anao zao sombonaiky. Tsy maintsy mitraka rehefa no hiasina ny solonao. Asa manahy ianao fa zanako hiasina satria zanako. Raha mbola velona ko ady hianatra izy ary tsy amelako raha tsy tonga mitranjona ny rinao ho azony. Ay, vita ny favaka farany. Variana loatra koa zany bebe ka. Mahireza re sombonaiky io. Mbola eto anaty tsy ahasolo ny toeran-drenonao azy. Misaotra bebe a. Aza matahotra ianao fa tsy hanao izay hampalahelo anao a. Misaotra anaka. Hiezaka mbajaka ny fiadanana ny andro sisa iainantsika mianaka. Aiza re no hitako anareo mianaka ary mono hoe dia mbola velona ve ny zanako sa sanatria hoe no esorony mino. Fa inona koa ty malasa saina amitony? Efa 3 minitra nijoroko teto mbola tsy hitany ihany. Fa marary saina ve? Inona koa ny ianao e? Tsy efa ampy anao ve ny vola be nomeko anao no mbola mila vaninao ihany? Ka tsy hitako vola nge za e. Hitarika anao akarivotra ny velany amin'ny fotsiny a. Reraka be ary riva. Aleo manaraka izany e. Zay le tsy fanarahany izay a. Samy reraka ngetsika roa e. Izany ny voana kely mba hakarivotra. Andao indray ary raha izay ny tianao e. Tsy mba izay moa no lazaina fa ary andao fa hariva ny andro. Davy a. Maninona moa raha manangan-jary tsika e. Mba te hitaiza nge ahy. Rehefa mahatsiaro tena ho adala dia mitenena fa aza miretirety eo ry riva. Kilalao angano ny fiheveranao an'izany a? Ka tsapako banga be nge ny tranontsika tsy mba misy zazakely ry Davy e. Ka tsy efa niala nenina ve tsika fa ianao mihitsy tsy miteraka e. Izany nge ny tenenako anao hoe andao anangana e. Raha mba ny saina kely akory ianao ry riva dia tsy angina ny tokantranontsika. Ka iza moa nanapo hoe zazaray ihany no azoko nateraka e. Sady aza mifandatsara angafa zavatra efa lasa nge zany. Lasa fa tsy voakosoka atao mipoko mandrakizay a. Mihevitra moa ianao fa ho faly aminao a? Sa anao no namono ny zanako? Sa kosa zanak'olona hafa fa natao hitazomana fotsiny? Aza miteniteny foana ry Davy a. Ianao angamba efa mananjanaka ny ivelany any ka izany no tsy maharototra anao ohatran'io. Velao any izany e. Nidivitra foana tsara dia mody avy eo. Efa azoko saraitsaina nge fa tsy anaiky ny anangana zanak'olona izany ianao e. Moto ny tsapaiky fotsiny. Ary aza mifampitsapa sao anenenana. Raha endry ianao zao a dia ampianao a hitady anjanako. Inona tsara? Fa adala ve le rangahy ty? Zay filazanao azy tsy maninona e. Tena ohatry manao tsinitsinina mihitsy nge ianao zany. Dia tsy misy dikany aminao mihitsy izany a? Ty tena ianao. Ataovy izay ataonao fa tsy riva velively ny karoka zana-baratra izany. Na zana-baratra na zana-kotrika dia izany no izy e. Hitady ny zanako a tsy maintsy hitako izy. Rehefa tsy mazaka ianao mahazo misitaka. No fetoandro mihitsy ty. Eo koa ianao fa mahatsavina na mijery ianao ary. Nanina nanaraka taty sy nanambady hafa tsy nijanona tany.
tsy mianatra nga ianao io riasina ny mbola tsy mifoy ihany a efa mifito nge zaho e ay tokoa moa tsy nolazaiko anao tsisy ninanaka tsy mianatra izay androany ry bebe a lasa nandevonandrenina ny talehanay ay vary lalina ndray zany anaka fa ono ary bebe hoe ahoana avelanao ve ary mba manao vakansa kely any Mananjary any tsy nahoana moa tsy ho avelako e mba lazao ary ny fara fa hoany any vatany tena mety aminao mihitsy zany ka sady mba afaka midiny eny ambanivohitra koa amin'izay mikarakara ny mpamboletsika sa tsy mahatokana ny zanako bebe koa efa lehibe nge ahy eno a zao ary iantsony eny faranao dia tsy enainy ianao rehefa andeha misaotra ry bebe a izay nge ny tena tsy hafozako anao e raha toeny zao dia tsy navelany aho dia fitiavana ianao no anakarany ianao riasina dia tsy tia aho zany bebe matomba andefa na tsy zany samihafa ny fomba fanehoana fitiavan-janaka riasina ny azo ao fantatry tsara fa zanaka endry ianao azo itokisana makatoa noho izany tsy misy mampanahy mihitsy ny andefanao irery misaotra bebe a aza matahotra ianao fa akatony anatra mandrakizay ahy satria fantatro fa tena tia ahy ianao fa izao ho anetrena raha misy zavatra hafaranao mba tondra ihany-kotrana kely any ary bebe andanina ny andro endre izay fa lasa aloha Mananjary tanina latsahany tavoniko tsy maintsy mahita mangirana momba an'izay dadako izay iny fa na dia mifasana ny levenao koa aza sisa dadako dia afapo hevitra ndre ry vafa mitady ivadika ty davy ty ela be izay tsy nisy hoe inona ka zao vao hoe hitady ny zanako maelo ndry fa tsy fantatra zay koboniny ho any ivelany any zandray aloha tsy hiala mainy zany ny zanako aza nalako zanako zanako ny arenanao ry davo ny ilako anao riva avy vetivety nge ianao fa misy inony so mbola resaka zanaka ndraika kombony deny zao ny vavanao ianao koa zany zavatra fa mihitsy re mitsokanao nay ve mbola manamboatra mifangaro mitokatsika vetivety ahy ary aleo aloha tsy hanova fetsika sao trahatreto nitetika ka tsy ahita ny zanako mandrakizay io inona am'izay ara le izy ka zao anao mission andeko ka hoana anaraka ianao sa kamo misaotra zany indray veritavy andeha mihitsy ako dia roviana raha pitsy maraina ihany tsika dia lasa dia amboary teny izao zany ny entanaoko misaotra kia aza matahotra fa tsy hanelingelinanao any ampiasananao mihitsy sady mety tsy hanao koa ny atsika fa somary ambany vohatra ihany mantsy no tsy dianaiko zany tsy olany zany rehefa tonga ny diako dia efa mety amiko zany manararoatra mijery tanàna rehefa miasa ianao vita aloha ny amin'iny andray no mitady tetika hodiana tia Mananjary mody atao hoe tsy misy raison ny tany ale ary variana be nge malalako zany mandinika an'ilay zavatra hoentiko any aka za nge ny sefo ay tokoa moa ary ndray karakarao izay masako fa nona zany mazaho toerana renao efa vonina nge fa miandro anao fotsiny sisy karosera kia mbola be koa no karakarainako ary ataovy ary dia masotoa
fanararotana tsy misy ohatran'izao. Izaho raha tsy manana folidafo mitondra Iasina, ary aiza moa ianao io e? Ifidy izay zavatra tokony ilaiko any am-panaovana vakansy any aho ka. Trefa nipidiko daholo nge izay ilainao anako. Nefa jereo aloha sao misy adiniko ka. Si, rehefa ao dia ao e. Asako. Bebe nge nanamboatra ny entako ka nahoana nisy adiniko e. Dia mba tandremo tsara ary rehefa any an-tranon'olona any e. Tsy tery lalana nge ny ratsy anako. Asa matahotra bebe, mitandrina tokoa. Izay mihitsy. Tsika sy bebe nge sisa ny mpianakavy eto tany eto e. Nahoana ny fitandrina ny tenako. Izay indrindra mantsianaka. Tsy manana nizaniza ary Iasina. Izany no antony nanarako anao hatrany an-trano ohatr'izao. Bebe aza mangano any fa hivavaka ao anao foana. Sady tsy aharitra elany nge ahy e. Eno ahy e. Raha efa vonona velo ianao e. Andao amin'izay sao tara fiara eto ianao ka. Ndao ary. Ty mba entinao aloha poketrako e. Ay, to ty ary. Dia manakana taksi fa ela be raha nde taksi be tsika. Ihany ala tena efa leo an-dalana mihitsy amin'ny marina. Aleo iantso posy aloha fa tena mavesatra izany etako izany ka. Posy, mba atery kely amin'ity adresy ity ny azafady e. Ary misy tovovavy vao ny eto amin'ny tanàna izany sa mpanao vakansa kosa? Aleo aloha atonoko fa tahaka ny irery izy izany ka. Izaho koa masy toa mba irery tova azy. Afaka mipetrapetraka eto akaikinao eto ve raha matoa kely? Nahoana moa? Andrehetra nge tony sezitony fa tsy arery e. Misaotra anao ary. Izaho koa ary toy olona tsy mahalala fombo to. Seza be dia be ireo. Toa lasa saina be ny ianao izany e. Davy aloha ny anarako e. Faly mahafantatra anao ato. Ary ny anao mba iza raha tsy mahadiso? Jesaka tondra olona. Miveriny ty fariny mpivaroteny ireny angamba ka. Toa variana be ny ianao izany. Tsy vahalianao akory ny fanontaniako. Ay moa, Iasina ny anarako. Tanao vakansa fotsiny aho fa tsy olona ty kory ka. Faly malalanao koa ary Iasina. Tanao vakansa marina ianao fa tsy mba hitako matetika mantsika. Neny tompoko. Fa ahoana ny alalanao an'izany? Kely ange ty tanàny ty e. Fantatra foana raha vao misy vahiny tonga. Ay fe, tena tsy azo anaovan-dratsy eto izany a. Ahoana koa izany? Ka tonga dia hita raha vao mihetsika aoko. Marina izany e. Tsy misy zava-miafina eto ry Iasina. Na tsika miresaka izao aza tsy misy folo minitra akory dia efa tapitra malala daholo ny olona rehetra. Ary misy mahita izany tsika raha azoko tsara. Aiza kosa e. Iza ohatra? Sa ny vatonao ohatra ka. Ny zanakao, ny havanareo sisisy. Voalohany aloha dia tsy eto an-toerana ny vadiko fa any amin'ny faritany. Faharoa, ny angarany vintana izay mivady fa tsy mba nananjanaka. Ny havana indray any Antananarivo any daholo ny sisa velona. Azafady ary. Izaho indray tena nandeha irery ka. Tena vavitokana. Dia vakansa ny alehako aty. Ka ahoana? Efa nitety tanàna izany sa
Efa hitako daholo aloha izay akaikikaiky tena mahatamana tokoa na zany rivotra mangatsiatsika eton'ny ranomasina izany ihany aza dia efa mahatamana be. Ho anareo vahiny izany fa raha ho anay kosa efa mankaleo. Azafady aloha raha tia sikotsikotra. Inona no tianao ho fantatra ary? Any amin'ny faritany aiza moa fadinao? Ay ve, any dia izy manao vakansa tahaka anao izao e. Mba miova rivotra koa e. Leo ny rindrina efatra efa hainy tsenjery eto an-tanàna izy ko. Dia ahoana kosa izany? Indray aty dia indray any. Ka samy manana ny tiany e. Sady mampalahelo koa nge izy e. Zazo karakaraina, tsy misy inona ataony eto. Mahagaga kosa ka. Inona izao no mahagaga anao amin'izany ka? Ny olona aza zara misy fotoana ahafahana miara manao vakansa koa. Ny olona izany riasina. Rehefa tsy misy zanaka manafana ny tokantrano nge dia tsy misy mamy ny fiainam-pivady. Fifangorahana sisa. Mangoraka loatra ny vadoka ka mba tsisy midisatisa dia aleoko mamela azy anao izay tiany. Nefa dia misy raina reny mandositra didy mamela ny zanany kamboty velondray aman-dreny fotsiny izao. Fa zary latsanenina izy ireny rehefa antitra. Saingy efa tara. Saingy tara loatra tokoa satria nenina ontsy eo aloha fa aoriana. Avela ho azy izany riasina ka. Mety ve raha mba asaiky araka hinana mosakika ery ambany ery ianao? Tsy manenina fa tsy manahirana anao ka. Zara koa aza mba misy namana miara-manala ny taka-hariva toy izao. Tsy mody alina be nefa. Tsy mahazo mandeha hariva loatra ma. Iny ray aman-dreny izy koa moa tia izany. Ndao ary, ndao. Nanahoana ny vakansy tany anaka? Nafinaritra be. Tena nafinaritra bebe. Zany a. Nahatsiaro anao mihitsy ary rehefa hody iny ny masoandro. Hitako nahazo eneria anao anaka. Sady nahazo namana tsara fanahy. Namana ahoana rehetra? Lasa vavy. Ramose izay. Sady tsy miteraka izy dia napetainy be mihitsy a. Ho rehetra e. So ke mba olony ratsy zany. Bebe kosa sady mivavaka izany tisy mangorakolona. Maly nge moa izany tsy miteraka e. Ka tsy hita misolotra eny amin'ny androna nge niara-tsi-panahy anako. Reny indrindra no mahay manafy toetra fantatra mihitsy. Bebe koa ve dia tsy mahatoky an'izay e. Hita amin'ny fihetsiny ry bebe na hanafy namana ahoana azy izy a. Mahatoky anao aka. Saingy niendry any ange ho nianaka no anariny. Ary nivadiny izany olona izany. Tsy fantatro fa tsy tao izy ka. Tsy tao ahoany e. Lasa naka-rivotra any Dego fa leony tsy manan-danaka e. Mitandrema ihany riasina. Mitandrema so hanimba tokantranon'olona. Fa zanga nakany aminy e. Fa ahoany e. Mifankahita fotsiny rehefa makeny amoron-dranomasina dia izay. Ay ve. Izy aza tsy nanatitra any an-trano akory fa samy lasa rehefa avy nanosakika. Ny olona mantsy anaka rehefa leony ao aminy dia mitady ny any velandray indrindra ny lehilahy. Sanatria ohatra reny vovozon'ireny mihitsy. Sy anza manahy bebe fa tsy karazan'ireny tsy lamboto reny ramose. Eny ary fa avelako eo aloha ianao ka andeha hividy ny lokantsika hariva. Varina ny davy mihitsy ka isan'andro dia miantso foana.
manomboka mampiahihany izy iny. Mailo indray Riva. Mandady ny trambo. Riva, inona indray zao no mahalasa sainanao io? Tsy misy ninina ka. Mieritreritra fotsiny aho hoe roviana indray vao izy vakansa lavabe ohatra ny tany Diego iny. Sakiko. Mbola ho Antananarivo raha pitso aloha dia avy andray mahita ny toyany. Misy ao ianao? Ohatra fa inona indray? Asa ange izany? Ay ve, manaraka indray ary. Zatra tokoa ianao izany rehefa faritany dia tsy maintsy etika ianao fa aza matahotra. Eny ary miandro foana. Raha mba fantatrao moa fa leo anao tanteraka ny saiko sy ny foko fiarahamonina sy ny voatena ambony alitara ny janonako aminao toy izao sisa. Ka inona ary ny entanao tokony amboariko e? Mba atovy ao anaty etako koa nge le taratasy tanitsika eny Antananarivo iny e. Tonga any any amantsy dia aleoko ararotina kely karakaraina mihitsy aloha. Marina mihitsy ny zandry davy sady mba te hanana trano any koa nge zahay ohatra ny hitako ery izany tsika roa andavarangana mitazana ny tsirony arivo miretoko izany. Ary azanao manofinofy eo fa andeha amboary ny entako aloha. Manofy tokoa saingy vity izany rehefa tanterahana ary malala. Fa hono tokoa ary Riva. Ahoana izay? Dia tsy mba manenina ny lasanao mihitsy ve ianao io? To sambatra ery mantsy ny fijeriko anaoko. Ny lasako ve? Raha tsy loatra ka zarako aza manana anao anadinoko azy. Ary inona koa nefa mahatonga anao mahay maherina izany? Mandratra ny foko ange izany teninao zandry davy. Mba gaga fotsiny fa azafady raha natezitra anao hoe sambatra ianao. Ohatra ny hafahafa ange ianao zandry davy sambatra nga ianao eto anilako. Asa ny vatako aloha tsy mijaly fa ny fanahiko ny voagejan'ny petrako taloha. Tsy misy diso tany an-danitra ary davy izay mivary lava ihany nadala ozy le hery izay. Na zany azy mialoko ny lasa manaraka anao eny foana. Tsy afeniko aminao Riva fa tompona andraikitra tamin'ny nanjohanao koa. Saingy nazerako tany aminao avokoa ny adsoana rehetra. Mamelahara afako fa tena tsy hitako tsony izay atao. Vela ho any indray izany resaka izany. Efa raha tiany tsy fananako zanaka indray ka nandratra ny foko. Mino ary davy fa mbola hiratra ny anjara masoandrontsika. Eny fa na dia amin'ny ora farany aza. Avy eto anilako Riva. Hiezaka mba homendrika ny fikirizanao anarina tokantranontsika toy ny taloha indray. Ary avela ho any izany. Ka ianao ihany inge no mitarika an'ilay izy eo e. Aleo aloha anomana an'izay hitanao izay. Vadiko ara-dalàna ianao Riva saingy ny zanako aloha izao no mahamaika. Na naitra sy vao maika na tongatra ny herim-po hitady an-janako tena reraka tanteraka nefa tsy nahita mangirana na dia nikely akory aza. Efa nifindra trano efa ela ao no ro mamaravo somina. Dia aiza re no ahitako anao ro mino. Eny fa na dia tsy ho tia atsony azy ianao. Mila mahita ny zanako fotsiny aho dia izay. Ampio arery Andriamanitra. Azo ohatran'ny olona fantatro ty rangahy zao rehetra izany. Sady diso ny fijeriko. Aleo hijereko tsara. Way, Ramsy. Diasina, fa manao inona ty ianao? Za zao mitopy antany anaoko. Manao ahoana aloha ndry Ny salama tsara. Boribory ny tany Tena boribory tokoa. Tsy nanantena nahitanao mihitsy aho zao. Tonga solo e. Misaotra betsaka e. Faiza nareo mipetraka? Eny Mamasina. Ary Ramsy aiza mamantana? Eny Ambanidia. Asa nge no lehaka ty e. Misy olona nitadiaviko koa fa efa nifindra monina ao ry zareoko. Maimaika fa manaraka e. Miantsondria rehefa tsy miasa dia miaraka mitsangatsangana tsika Tsy maninona izany e.
sady etoko any aminay koa ianao amin'izay. Veloma vetivety ary. Veloma ramose atsoy a. Iny mety rapitrany dia malalaka e. Veloma miasiny. Inaly loatra ireo no tiavako an'iny ramose iny. Mahatsapa ho manana mpiambina izany aho rehefa eo anilana. Mba ho hitako ary ve izay zanako izay. Ohatrany hoe mahita ny zanako izany mahita n'ity zanak'olona ity. Izaho koa ny adaly. Ny zanako raha tsy haiko na lahy na vavy. Iasonao tena ohatrany tsy mahazo aina zany rehetra. Fa manino ny bebe? Asa ho afato. Mila tsy ho zakako izany lohako izany e. Oay, bebe, nangana be nge izany endrika eo izany e. Aleo hoe tsoko dokotera mihitsy ka. Avela ho azy zany dokotera izany fa anaovy lasopy fotsiny aho e. Tena tsy maninona ve ianao bebe a? Iasona, tsy maninona izany aho ah. Rehefa voatokona ny lasopy dia avy atao nilako eto ianao fa misy zavatra tiako ambara aminao. Eny ry bebe a? Tena efa mireraka zany. Aleo atoro ny Iasona amin'izay ny fananana rehetra so anenenana sady ho lazaiko amin'ny koa momba andrainy. Eny izay mba kely fatrako no lazaiko azy so mba ahavonjy azy raha tsy izay kehitritsony aho. Inona amin'izay ny ilanao azy bebe a? Sao reno izy anako. Efa miaofo sady ka rariny raha atorotoroko anao ny taratasy mirakitra ny fananantsika. Mba avelao azy zany rery bebe a. Tsy ahasalamanao aloha ataoko a. Tsy re anako, so tara loatra ka miteza aloha ianao mba hiaino aho. Endray ary. Mandehana aloha alay voaty le vatakely ry ambony armoire ry. Ty ary. Ie, hitanao reto anaka. Taratasy tranontsika any ambanivohitra reto. Ampirimo tsara fa ilainao reny rehefa rahatrizay ampitoana ianao. Misaotra ary bebe a. Ty izao koa. Nanidikitika anao angambany hoe iza ny rainao? Fa misy zava-patatro angary bebe momba ny dadako. Ny hoe misy zavatra fantatra aloha tsy de izay loatra e. Fa ny antony nandaozany any mino reninao ny fantatro. Mba lazao hoe bebe izay fantatro? Sao ary efa roa na telo taona ny rahan'izy roa. Tany am-piangonana tany mionany ary tena ny fahaky fatratra mihitsy zareo. Tsy nampafantarin'izy roa anay mivady nefa ny rainao satria sarotiny mafy tamin'ny fiainan'ireninao ny tatapenareo. Dia nanahoana ry bebe? Dia ny toe-jazanao ary ny reninao anaka. Izay ho tena fantatry ny reninao fa tsy vonona akory le rainao. Nasain'ny esorina azy angeanao saingy tsy nanaiky an'izany mino e. Ray adala. Aza trapahanao aloha miteniko e. Teo dia lasa nitsoka ny rainao ary na izay endriny aza tsy fantatra akory. Sary ray izay foana no fiendreninao isan-karehefa. Izy efa ketitron'izao vao azoko aseho anao ty anaka. Tena dia bebe aza ve dia tsy mba nilazany tsy ambaratelony mihitsy? Efa mafy loatra ny lalàna ny tezandrainy amin'ino anaka. Noho izany sany sikotra azy aho. Zarako azy izy tsy namoy tena rehefa nilozan'ilay olon-tiny tamin'ny andro sarotra. Nankita nga amin'izany ry bebe ka.
fa mba voan'izany any mifantatro fotsiny de hoe any Atsirabe any izy ary dadano anarany. Moko izay bebe fa mankaraha foka masaka koa ny lasoponao dia merena amin'izay. aloha mba hiantso any azy na azy zakoty Ramse bavika. Allô, manao any Ramse? Salama tsara kia, inona ny vaovao andry ao? Salama ka, misy vaovao nga? Afaka miona ve tsika an'io? Ariva angamba fa mbola mitondra ny bebe ho any amin'ny dokotera zao. Meo fotsiny adresinareo dia ho avy any ahy sady mba te hiaona amin'ny ray aman-drenao koa any izy ahy. Ay, aleo atsoka ianao amin'ny roa any ary. Zay zany, masotomby. Fa iza koa iny miatso indrindry asina. Le Ramse namako tany Mananjary ry bebe a. Hay, fangamo aty izy. Ie, ho avy ety izy fa mba te hitanao iny. Sa tsy tia bebe? De fa maninona moa? Sady izy ingeny namako tany. Amin'izay bebe mino tsara fa tsy olona ratsy saina izany Ramse. Marina rehetra zany ka omany ary izay zavatra mba harofonao azy fa iny avy lavitra zany fetevotrirena fotsiny. Bebe koa any an-dalana any tsika dia mitondra an'izay azo hanina ka. Fa laivokely aloha ilay solomasoko teny zao so tsy hitako tsara ny endriny ko. Raha mifanena mantsy dia ifandonako no mba mahita ho lazaina koa ty bebe ty ka. Mandihana rery asina fa zamanany any eo a. Aleo any defa sao tezitra bebe ka. Zany telefony zany rery asinao. Allô, efa amin'ny arenao? Ay, ho avy ary ay. Isy zany anaka. Ramse zany ry bebe a. Ay fe. Aiza ihany ary ty asiny sa sanatria ve mamita na fotsiny? Ramse, tonga soa aty aminay. Manaiza koa ndrika, manao ny asina? Salama tsara ka, mandrosoa ary atonitra aminay. Ay, efa tetamba vady mihitsy fa za mihitsy ny tsy nandondonako. Bebe tonga ny vahiny. Mpandrosoa ilay izy anako. Mandrosoa Ramse a. Izao ny ato aminay. Dia androso tokoa moa zany ka. Mandrosoa ianao anaka fa ato zay dia mahazoa toerana. Izy ny bebe ako Ramse a. Dia izy kosa ny Ramse le namako tany Mananjary ry bebe a. Dia fa ny mahafantatra anao anaka. Za koa toraka izany tompoko. Ka inona hono zary vaovao Ramse? Antsoy hoe loka fotsiny a dia vita e. Mianatra loatra zany Ramse zany. Aleoloha ka zavatra kely raha tsika mifaly. Sa ahoana bebe? Aingana ary ianao e. Aza misahirana re nareo e. Vahiny tsy naposina anky ahy e. Tsy misy an'izany re anako. Za indrindra ny tokony androsoana an'izay misy ao. Izay nge dia vitako e. Ao, ataovy re anaka fa samy hafahafa e.
Izao no mba takatray mianaka ko. Sady fantatro fa tena tianao zao io masikity io ndry kory asina dia manao izay mahamenatra mihitsika. Mahazo tory anaka fa za mety adalay ny asiny eo ianao dia tsy hafahafa zany ko. Tsy miantso any, tsy mody any. Iasina, mba haterinareo mianaka eny amin'ny taxi borosy ara-piso Tsy olan'izany samy misy zavatra taon'ny bebe. Radray, afaka soma tsara mihitsy asombonaiko. Sa ho anahirana mianaka aloha zany. Impirisahirana aminao moa izay sy bebe. Mariny zany anaka. Raha ny soa nataonao andranako tsy ho voavalinay mihitsy. Nangina loatra ngia raha tsy nisy any asina ry bebe any asina. Zany ve? Zarako aza mba nanana namanako. Sady zaza endry mahalala fomba koa nge asina no mahambabo aloatra ny fahendreny. Raha miseho koa dia efa be resaka eo ka. Tsy mba toy ny zazavavy rehetra hitako indrindra asina. Ny tena nataon'ireny mafy lalàna nge izy io Fa hono tokoa ary izy mianaka. Ahoana izay anaka? Tsy mbola fantatro mihitsy ange izay reny ny asiny. Ka mboty ara miseha maty voaroa volana nge zay neny. Izany mihitsy nge no nandefasana azy nakarivotra tany mananjary nahitanao azy iny. Azafady ry izy mianaka fa taona mofotamandry aho zany. Tsy maninona ka tsy ampiverina amin'ny maty ny fanafenana an'izany. Tsy ho voakosoka atao kokoa izy na roviana na roviana. Avela ho any aloha zany resaka mampalahelo zany. Mafy ny mamoy reny sy zanaka saingy an'Andriamanitra ny aina ka tsy afaka hanmetsiny azy sika. Iasina, ary andao aloha mba hividy voandalina kely an'ilay vadiko tsika mianaka. Avelan'ny bebe ve mandehana re anako. Aza hariva loatra fotsiny nareo fa mampitraintraina. Asa matahotra ianao fa ody aingana mihitsy any izay rehefa azo ny ilainy. Ka mandehana amin'izay ara so tsy hahitro izay tadiaviny. Sonina lalako. Efa natahotra fa sao dia tsy hiverina intsony ianao ry davy Fa ahoana riva? Tiako loatra nge ianao tsy dia hisaraka aminao na dia iray sekondra monja aza. Mampalahelo andraiky iziko. Nahoana moa raha mba miezaka hamaly fity azy Davy tsy hanonao akory Reko tokoa re ianao itsoroako ny vadiko. Tsy andahoanao zany ariva any na manana zanaka tsika na tsy handika ny voady nataoko teny ambony alitara. Marina ve zany ry davy Tiako ianao riva. Aza matahotra fa vonina hiara mizaka an'izay ho avintsika. Aroso aloha ny sakafo aroso izay masakao. Variana eto manko tsika za ty tena nonako. Efa vonina ka andanareo aloha ianao manasa tanany. Ampio ary tompo ahy amela heloka sy hibaboka aminao ny raha tsy vitako rehetra. Raha vao vita ny taratasy paranako an'andreny vola dia hosoroatako manontolo amin'ny rivany fananako rehetra. Fa inandray so malasa saina malalako. Tsy misy inona ka. Manafy ny zavatra amiko indray Zao rea tapaka ny hevitro fa hosoroatako aminao avokoa ny fananako rehetra ry malala.
Fa so everinao fa ny fanananao ary nitiavako anao ry davy a. Tsy mila andreo akory hafa ianao no tiako te ampy azay. Za ange tsy nilaza an'izany e. Vadiko ianao no zany a rariny loatra raha tanterahako zany. Ty ahoana nefa ny tia za dia tsy afaka manome zanaka ho anao akory. Avelao any zany ka avelao an'Andriamanitra ny andamina an'izany. Misaotra ry davy a, tena sambatra. Raha mba efa dokotera mantsy a tamina arariny reny dia mety tsy ho faty izy. Zaho nineny anao izay avelona marary rehetra arak'izay tratran'ny saiko nefa tsy mba isan'ny reny neny. Ary lasa saina angeny zanako izany. Mandinika ny fiainana ary bebe a. Dokotera ihany aty nefa tsy mba afaka ny tsabo andreniko akory. Renao koa anaka. Asa mitanondrika amin'izany fa mbola be ngeny marary mila sy miandry anao e. Efa ndreny daholo tokoa iny ankizy ry bebe fa lasa. Sakafonao rery atao fa mihinana any am-piasana. Eny ary re anako. Masoto e. Rehefa misy marary mafy miandry izy zany. Aleo ikanjo aingana ka. Maty e. Malapenykipiko. Dokotera, fonjere ahy. Azafady eo jereko ny tosi-drano. Efa tsy misy atahorana ka. Hoeto aty hoe ny karine. Apio andreto ny fanafodinao fa mihaja miny ty. Fa ahoana dokotera? Tsy tsara ho an'ny olona bevoka loatra tika. Zay. Dokotera, ahoana tsara hozy ianao bevoka? Azototaitra be ianao. Ka tsy miteraka nge ahy. Fa efa hiteraka ianao atsoatsy fa omaniny izay. Misaotra an'Andriamanitra. Fidio reto fanafody reto na? Azafady dokotera, tsy misy olona manaraka nge ahy. Raha sitraka ao reto mba sy misy aho atao omenanahy. Koa zany aretina be ohatran'ny manjoanao io ve dia tsisy mpanaraka. Manao totonga ianareo zany madame e. Fa iny aho eto dokotera. Zarero maty ary ny zavatra ho karakaraiko ty saingy zao za marary zao. Ay fe. Andraso eo ara fa hijery ny fanafodinao ahy. Dokotera. Bebe zany kamokamo vao maraina ka. Iasina. Avy eto nilako eto zany zanako zany. Bebe fa naninona ianao e? Kely sy zanaka. Tsy maintsy hamonjy ny zanako any akoatra. Mifona rery bebe aza miteniteny foana ka. Tonga ny fotoana riasina. Ndresy tsara fa hitsinjo anao enoeno foana. Bebe aza manao an'izany. Indre tsara. Arov tsara ny fananantsika. Efa miandry azay. Inino renonao. Dia tolobe afa mba amboary kely mindako.
fa manena koa ary bebe no miteniteny ohatr'izany e. Ary iza koa ary tia miantso aty. Allô? Isaka izao azafady e? Za ihany akiry asina. Tsy any an-trano izay ramose. Fa aiza e? Aty amin'ny hôpitaly fa marary bebe. Alefa sy mesazy aty ary misy anareo dia ho avy ihany aza dia izao. Ay, andrasy fa alefako ary. Dia raha tsy niakatra izany dia inona nanjoany asina? Za koa nefa sahirana amin'ny riva. Soa ihany aloha fa avitra soma tsara ny zanakay e. Ary aloha andrasako etsy tokotany fa natory bebe ka. Iasina, nanina ny bebe anao? Tena marary izy ramose. Sofa tonga ianao fa raha tsy izany asa izay nataoko teto. Efa eto aho zao fa aza manandry e. Misaotra indrindra fa tena tonga amin'ny ora ilako ny namana mihitsy ianao. Inona fotsiny moa mampinamana e? Ary mba efa azo avokoa ve ny fanafody? Efa azo ka. Raha tsy maninona moa izay dia afaka mody tsika ara-pitso. Ay, tsara kosa izany ko. Fa zao ramose raha tsy hanahirana anao dia aleo ianao no maka an'izay ilaina any an-trano fa tsy azo kilozana ela be bebe. So misy zavatra ilainy rehefa taitry. Tsy olana izany ka. Matoky amarina izany asy no? Namako ianao ka asakasaka raha sa hivadika amiko amin'izay manjoaka. Vazivazy re izany. Ataovy lisitra ary izay ilaina sy toerana misy azy dia lasa e. Ty ary dia mba hidy tsara kely ny trano azafady a. Eny sefo. Tsy misangy aminao ne ahy. Lasa e. Atsy hoe raha misy olana? Eny tompoko. Niany koa izany raha zaza. Fa tsy ny filazantsara kely ny bebe toa hoe ato ambany lamba ato ny lakile an'ity armoara be ity. Andraso hoe tia marina mora vahana kosako tia ilay poketra dray afa-baraka marina fa niparitaka avokoa reto sary rehetra tato anatiny tia lozako marina. Aleo aloha ka natoerana mihitsy andaminana any reto so sanatria misy tavely eo kilozako. Aloha tsy mitafo ohatra ny ela loatra ka. Totsy mandray mihitsy. Izay ilay tena manorosory Any aloha ianao riva fa nararoatra kely hijery an'ireto sary reto ako. Iza zao ty? Bebe ravo. Ty indray to ohatran'ny olona fantatro tantana zazakely. Iza tsara? Mino sy asina. Ahoana tsara hoe? Ty kosa iasina sy bebe ary mino. Andriamanitro dia zanako ve iasina e? Ary aizy mino sa lasa nanambady? Tsy maintsy mazava androany aby izao resaka izao. Andriamanitro iza koa re izany e? Iasina. Allô? Allô? Misy tsy hitanao ngany ela be? Efa andalana ka, ho avy mihitsy aho zao. Ay, sady efa matsiary bebe dia mitady anao mantsy. Ho avy re ary asinao, vetivety Inona reny ataoko hoe? Hitako ihany ny zanako. Eny fa na nivadika fankalana aza ny fahafantarany fa izany reny dia tsy maintsy ho lazaiko aza no marina momba anay sy mino.
tsona no riva so ivatibohany trano aiky. Allô Davy? Zao aky riva, misy zavatra manahirana aty ka aza manahy ianao raha sanatria tsy tafody ah. Tsy maninona nefa ny ianao? Tsy maninona ka ary ao tsara fotsiny mifanafodina sain'ny dokotera anohaninao a, de aza ataoko totoaka iseria. Eny re, aza matahotra ianao fa hitandrina de mitandre makoa ianao a. Eny ataovy toy ny eo anilanao hatrany fa efa ho avy tsy oely bamamy be. De asa ela kio fa manina anao ange sa sasany sanako malaelo anao. Zay fa maimaika Tena misaotra anao Andriamanitra. Niova ny vadiko. Mananjanaka ihany zay sy Davy. Mamela ary ray fa be tokoa ny otavetako. Za ihany saika ny tokantranoko. Fanatsiaro bebe tena natoro be aletreo iny tre saika maty amarina. Tsy ho fady zany ianao roneny a, mbola mila anao zay sy asina. De mbola tsetry zao iasina de mba iresaka kely aminao anaka. So mbola reraka aloha ianao io tsy maninona ka resaka zany ane mantsy azo resahana foana rehefa salama tsara ianao ny aina tsy mifametra anako ary tsy sitra ngeny mandahatra ka miangavy ianao amba anatiny etoko haiko eto fa manako lasaina aminao ka lazao ary zay tianao ambara fa miaino anao zao no izy mindro anaka fa tsy manana saina hafahafa amin'zafikeliko ianao no raiso no tonony raikimba nananany ianao ka mangataka aminao aoka mba ho toy zany koa mitondranao azy. Aza matahotra ianao roneny aza trapahanao aloha miteniko na roviana de tsy mainky andao azy ka ny afatra apetrako aminao aza vela irery ny kiala tokako iny fa mahantra loatra. Aoka zay ka maka aloha ianao aina tsara sao anahirana eto indray. Ianao ke sisany mba havany asiny inona anao jo azy raha miomby indray ny aretinao. Efa tsy maninona aloha zao zay ange anaka aza velanao irery io zanako. Betsaka ny zava-miafina roneny mahay zavatra sy mandahatra ny fiainantsika manontolo koa Andriamanitra ka aza manahy ianao fa tena zanako asina ka tsy hanary azy ianao no mety anao zany anaka ary mivadinao so ampijaly azy aza manary ianao ry bebe efa afarako azy izy zao amangy anareo mianaka aty sady manambava olazaina aminareo ange izay mivady saingy zao aleo aloha sitrana tsara ianao. Zay ry anako misaotra anao nanaiky ny aino sady izany tamin'izany koa iasina ka aleoko aloha matory kely so lenonao ny resatsika mianaka bebe marina tena natahotra mihitsy tamin'iny. Inona natahoranao ry asina ny fahafatesana ve ny olona manana an'Andriamanitra anaka vonona lalandavaka tsy matahotra ny andraony tany. Na zany aza ry bebe somora nge zany mamoy olo tiany zany
efa sitrina tsara zao bebe ry asina ka aza mandany andro amin'ny mamisavisa amin'izany tsony a. Salama tsara izy zao ka manan-javatra olazaina aminareo mianaka alohan'ny hodiko hamonjy ny tokantranoko. Otsahady ve Ramsey? Manana zavatra vitsivitsy olazaina anareo mianaka ho aza. Sanatria motsaponyetry ve tsy lehilahy lehibe ty? Zavatra inona Ramsey? Ento koa anaka. Zao ary efa fantatrareo tsara ny momba nandray anao reny atompoko ary nitondra ny asina toy ny zanaka tsy nananako. Ny fitahin'Andriamanitra nefa dia anajanaka ihany izay mivady. Vaovao tsara kosa izany a? Noho izany dia rariny tokoa raha mba fantatro koa hoe izy nareo mianaka e. Aveza sy ny sisa e. Ay ve izany sotra kely ny tantarana SBB. Sotra nefa mahavaky fo fa tsy mba misy fizarana tsara sy mahafinaritra ao anatin'ilay tantara. Izaho kosa aloha tsy mba hanana hery tantarana an'izany. Saorana mitafotafo no azoko atolotra anao anaka. Andriamanitra le hiaro sy hitantana ny dianao mandrakariva. Arovany tsy hikory ny tokantranonao. Tsy misy isaorana fa nareo mianaka aza ny tena isaorako satria nanala ny rahona be ny tataona nakina ny anjara masondroko e. Mino fa nahitako anareo mianaka no nahatonga ny vadiko hitoetra azy. Bevoaka ny vadiko ry izy mianaka. Tsy angina intsony izay mivady fa izy zaza hitomany ihany. Vaovao tsara izany anaka dia arapainy atao tonga any amin'ny vadinao any dia rapahana sy misaorana be ty aminay mianaka. Lasa ho azy reny mombanao rery asino raha aloha ampilikefa otrongona roraka izany tsy azy. Izao ny tantarana SBB Ramsey. No ianao efa niraisinay ho isan'ny fianakavianay no namerenako an'izany tantara feno rahona mainty izany. Tsy te hamerina an'izany mihitsy afa tantara mangidy loatra teo amin'ny fiainako. Tena mampalahelo tokoa izy izany. Mialatsiny aminareo mianaka raha nanohy fotamaro saingy misy ifandraisany be dia be amiko ny tantaranareo ka tsy maintsy nataoko izany. Ahoana koa izany anaka? Eny tokoa Ramsey. Inona ny fandraisan'izany aminao? Iasina. Dia omenao tsiny ve ny dadanao raha nanao an'izany? Tsy fantatro e. Sady aiza moa ny ahitako ny dady. Zaza tsy fantany akory ny fisiako. Ka izao n'izy izy mianaka. Izany ray niasina. Raha tsy azo foronina fotsiny ohatr'izany izy tiako. Sady saika adiniko marina ny arabanareo mivady aloha fa ho dada sy neny tokoa aso azy. Tsia. Tsy namorona fa ny marina no lazaiko anao e. Ramsey a. Tsy meko tsiny ianao raha mamboly an'izany ao an-dohanao satria masy izany te hanan-janaka izany. Sady fantatro fa tetika ampaherezanao anay mianaka koa izany. Misaotra anao nefa satria vao nahitanao aho dia efa toy ny dadako no nandraisako anao. Dia mamela ny heloko izany ianao? Sisy asolo an'izay dadako izay atao boky na tsy fantatro azy izy. Mamela azy ombineko. Izany davirainao. Zanaka ianao anaka. I davo ianao Ramsey. Fa ahoana koa izao e. Fantatro bebe nga izany davy izany. Fantatro tokoa anaka. Ilaina mpitondra fahorinan-dranako. Tsia. Raha tena nahalala ianao tsy hiteny an'izany. Hala ny ray ny mino ianao satria nahantra. Ka izany nanafena ny mino ny fisianao. Nananjanaka izy ary mbola sainy fa nasainao ny esorina. Nefa fantatro ihany tateoriana fa ary tetika hampanalavirana anao taminay izany. Mamelany ray ny mino anako. Fitiavan-janaka ihany koa no natonga azy nanao toy ireny. Ary nandositra mandrakizay no nataony mino. Aza vao amiko ry bebe fa tsy misy azy koa. Tsy ino an'izany satria tsy namela. Na dia singa ray monja azy neny alalako an'izay dadako. Mino aho fa tsy hanikaka anay ianao anaka. Saingy sarotra ny hanam-porofo an'izany. Tantara efa 4 taona lasa koa nge izany e. Izany rainao e. Tsy hampaninana tsy afaka mela ary izy ianao. Fa ataoko ihany satria ampy ihany nahitako anao sombineko. Ndresy roneny. Samy tolona ho any ho dadabe ianao. Nampandevitra no avy sy ny asambarantsika no dadabe. Dia tena ianao roneny. Iasina. Tsy tia teny izy fa nanana ny antony nanaovany an'izany. Veloa no maty andram-piadanana ry Asina.
Nyoavinao atrehana ry anako. Ahoana koa nefa ninoka an'izany e. Ianao aza tany alavitra be tany nahita. Avy ary. Avy dia jereo ty sary ty. Hitanao mo? Tsy misaraka amiko mihitsy izy ty. Iza reo? Tsy misy pirofo mazava mihoatrin'ireo sary eo ry Asina. Io sokafo io boaty kely eo io dia jereo. Ary inona koa reny an-tananao reny Ramose? Mbola sary nesin'ny mamanao reto ka avy jereo e. Io dia mahay zavatra Andriamanitra ry Asina. Anjaranao sisany mandinika sy mieritreritra. Tsy hitako izay asiako ny tenako ry bebe a. Tao manonofy a. Aiza reny ry neny ara-paly amiko e. Tandremy ihany fihetsem-po anako. Tandremy sao animbanao. Marina ny teny bebe ry Asina. Mbola mangata-pamelana aminao ihany a. Eny fa na dia tsy ho tia azy ianao dia ampy ihany fahalalako fa mamela ianao sombiny haiko. Tsy tongatonga foana ny fiaonantsika mianaka fa lahatra Andriamanitra. Ary avy eo finiko izany sanako malalako izany. Avy eo tia mitady. Davy. Ahoana ry neny a? To tsy mety mifandray mihitsy nareo mianaka e. Manana fotoana ny zavatra rehetra ry neny a. Mino ny anjara ve neny nefa? Tena mino mihitsy anaka. Izany nanantenako fa mbola ivery ianao ndray andro any hitady andranakao. Ary nakaiza moa izy izay e? Ao e, ao ambony ao izy. Ohatrany fanina zany fa mba tsoa kely aloha izy. Fananina tampoka keo koa ianao neny a. Iasina! Iasina! Avy vetivety aloha ianao aingany. Marary ange bebenao e. Fa manino ny bebe? Fanina fotsiny izy dia izany nasainy niatso anao iny ka. Ary aleo aloha hiantso dokotera sao dia alamino koa ny trano. Bebe o, naninona re ianao e? Iasina. Tiaviny rainao fa iraka Andriamanitra aminy ianao izy. Tsy nanana na dia eloka kely toy ny singam-bolo Davy. Dadabenao no matin'izao rehetra izao. Areti-po vokatra izany no nikiko any mino ka nahafaty azy satria tiany loatra Davy ary voaloham-pitiavany ihany koa. Mamelana sy ny ray benao anako. Naka aloha ianao anaka. Reraka be ianao ry bebe a. Tonga nora nitaozako anao anaka. Tiavy Davy rainao. Tsy ianao misy fa izahay sy dadabenao no nanasaraka azy ro very lo bebe oa azanao ea bebe. Inona koa ary zany? Andray ry Asina! Iasina! Iasina! Naninona koa re ianao e? Ary efa tsy mitebontsony koa neny fononeny izany e. Dokotera! Ny zanako re vonjena tahin'Andriamanitra re ianao e. Neny efa nandao ny tany fa mba havoty aloha ny zanako e. Tena tsy maintsy afaraka any ry vaka. Izao mihitsy ny fotoana tena ilaiko azy mihitsy. Allô? Tafengamo zany. Allô? Manahoana malalako? Mekara zao dia zao ianao riva. Zao dia zao. Fa misy inona e? Aza be fanontaniana re. Tahin'Andriamanitra ianao. Mekara fotsiny dia zay. Aza ela. Allô? Mitapahany marina. Fa maninona ary Davy?
Tsy fanao mihitsy no ohatran'izao ka. Nefa ilay olo tonga dia mandefa sao dia haneny mety ty za. Tena tsy mahatsiaro tena mihitsy Asina marina. Dia inona re no hitranga an'io e? Dia sanatria ve avelan'izy mianaka ho rereto araka ny filazan'ny dokotera dia otratra ny torimaso lalina izy. Andriamanitra, sitrano ny zanako, mamela ny eloko, aza mbola esorina amiko izy tompo. Ary aleo aloha hikarakara-ndrasana dia mbola tsy raitsy asako. Efa ho avy eo rivay. Asa izay anjohany Asina raha taitra eo. Ny fandevenany ty tsy azo empotra akory. Allô, Riva? Efa tonga fa aiza ho aiza misy anao e? Rehefa nazavaikanao tamin'ny telefoniny reny e. Mikarakara-ndrasana fa i Asina mbola ao amin'ny hôpitaly ao. Tonga dia any mamantana sao tara loatra Liva. Tsy afaka miala ty raha tsy miainga ao ana-piangonana mihitsy ny razana. Eny arary malala. Tsy amelanareo mianaka irery fa aza matahotra ianao. Ato izany misy eny Asina. Laharana 7. Ty kosa ka. Tena mitovy midavy marina ty zanak'olona. Ary inona reto? Sary midavy sisa nefa. Ny renin'ny Asina izany ty misy lakroa ty. Efa maty. Manahoana ny malalako? Ay, tonga soa aloha ianao e. Davy tena zanakao i Asina. Na tsy nahita an'ireto sary reto aho za dia neno avy hatrany fa zanakao izy. Tsy nandainga taminao ange izaho e. Zanako Asina. Ho zanako akoa raha tianao raha afako. Dia anakin'izany ve izy ozy ianao e? Aza matahotra fa ho tiany taka an'ireny niteraka azy ianao Riva. Enga ny ery Davy ary navilanao fotsiny ihany izany ny bebe any Asina. Maty aza mampalahelo. Dia ho tsiniko ve raha miara-miandry amin'ny zanako ny gidiny famoizana olo malala? Ka aleo ary hamonjy ny fandevenany. Tsy Riva. Fa maninona? Olona mavesatra koa ange ianao. Efa tonga ny fianakaviana ka aleotsika roa hiandry sy hiari-panjana ny firatany mason'ity sombiny aitsika ty. Enga ny ery Davy mba ho tia tahaka ny itiavako azy Asina. Mandreraka koa nge fa zara raha misy volo-metatra miala eto amin'ny hôpitaly ny fiangonana hitondrana ny reniny ravo e. Zany? Tsy maintsy anakoako izao ny feon-dakolosy. Izany tokoa fa manino lakolosy fidirana. Matahotra ry Davy Riva, na tsy ary Asina. Misaotra amin'Andriamanitra. Dada, izay ilay lakolosy farany. Safotra indray izy ry Davy Asina, ny zanako. Dado, izay ilay lakolosy farany. Ohatran'ilay tamin'ny nandevina neny. Mampamangy any amin'ny eny ry bebe. Za ty tsy afaka anao veloma farany ianao akory. Mangina sombinaiko avy eto tratrako izany zanako izany. Nataoko ihany ho mafy fa tsy tantiko risy mianaka. Tsy tantiko loatra mahita nareo mianaka amin'ny famihana. Avy Riva, avy araka hankahirany Asina tsika, avy aingana.
fa iza moa ianao tompoko raha tsy mahadiso. Ary toa tsy valianao ny fanontaniana azy ny tsy zaka korodavy a. kenao ankahiry indray ve tia no manondrany? Fa ahoany? Tsy ianao ve ilay madama Nitsaboky teny amin'ny hopitaly? Izy ny vadiko Riasina. Fantatrao nga izy Riasina? Ianao tokoa ve izay Nitsabo ahy? Dokotera Riasina. Zanaka davy ve ianao? Fa inona daholo izany lazainareo izany fa tsisy azoko e. Avy oroako izany sanako izany. Tiako ny dadanao. Tiako izy. Sanany ianao ka foninanao izay ahasambatra anareo mianaka. Izy ilay nanafitra ny zanantsika ry davy a. Raha tsy teo izy angamba efa tsy aso ny zanako. Andray anaka. Maty neny. Mandao akoho bebe. Saingy tsy naveran'Andriamanitra ho irery aho fa nomeny ray sy ireny tena tia. Tiako koa. Sady nanafitra ny aimbady aman-janaka ianao Riasina no mbola nampihiratra indray ilay masoandro-piainako efa saika hilentika. Efa niaritra ny nanjoantsika mianaka teto ry va Riasina, ary mbola hiaraka mandrakizay tsika raha sitrakao. Tsy afaka andefina amin'ny bebe anao nefa aza manafa hiaraka aminao andrian'ilay lakolosy farany aminao eto saisy dady. Misaotra ry dada sy neny malala. Avelao andripaka ny ranomasoko farany. Veloma ry bebe malalako. Velomany amineny any. Aza malahelo fa tsy irery akory aho. Manana ny dada sy neny natolotra Andriamanitra ho aho. Mandre am-piadanana ry bebe. Izay lelako misy fadako. Record FM nanolotra anao teo laklosy farany. Nosy fotany mameno soa. Ireo na ny ainany tantara Niriny ary mampionina Erlan ponina. Mandray feo sy manapotosy e laklosy farany.